Trabona HVM irery ihany no mahazo fanampiana. Ity ny taratasy avy amina olon-tsotra Trabona. Efa nandritry ny herinandro maro no niandrasan'izy ireo fanampiana. Fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana saingy tsy nisy. Ity taratasy ity no azon'izy ireo ho tambin'ny fanampiana ho azony. Sarinareo dia mombamomba anareo soraty eo dia izay ao anatin'ity fisina HVM ity ihany no mahazo an'ilay fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana fa izay tsy ao anatin'ity tsy mahazo. Dia midika izany zay fa ohatrany hoe manery olona kolaka amin'ilay resaka hiditra amin'ilay atoko politika an'ilay HVM satria efa manomana ny fanomanana ny fifidianana be ny tanàna zao zareo dia ohatran'izay zany no mahatonga anazy hanery an'ilay olona kolaka mba hoe azo an'ilay fon'ilay vahoaka nefa ny fananaraotana kitsirano ilay izy amin'ny mahatonga an'ilay trabona ilay olona dia ararotina amin'ny mahatrabona an'ilay olona zany. Teny midina no azon'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny ety amin'ny fokotany. Tsy maintsy mameno ity taratasy ity avokoa ireo niarambonina. Le izy efa nalain'ilay tompon'andraikitra ilay nizaran'ilay izy zany dia eo amin'ny 100 mahery teo no nieritreretany zareo hoe ho fianoana zany. Ka le izy tsy haiko hoe fiainon'ilay 100 ve sa tsy ho fiainon'ilay 100 fa ilay olona koa moa mahain'ilay fanampiana zany dia mety niroborobo ny ratsaka nanao an'ilay izy tsy fantatra hoe mety betsaka ve mety ho fiainon'ilay 100 mahery zay tanjona dediavin'izay ve sa mbola tsy fiaino. Fa mety tsy fihetsehan'ireo mponina ny zava-mitranga amin'ity taratasy fiainoana ity. Ireo mponina sady efa niarambonina no mbola tambazana azy ireo ihany ny fanampiana. Tahaka ity raim-pianakaviana ity tsy fantany akory ny dikan'io taratasy voarainy io. Fantatro tsara ny taratasy. Satria raha zavatra ratsy tsy inona tsy atao hoe fampandrosoana zavatra fampandrosoana zany hoe tsy ho ratsy zany. Hoe zay tsy voakasika ity taratasy zany tsy mahazo fanampiana manao an'izay. Angamba zay tsy voakasika kosa aloha rariny raha ohatra tsy mahazo. Satria fampandrosoana ho azy nefa izy laviny dia anisan'ny rariny izy raha tsy mahazo. Raha tsy HVM tsy mahazo fanampiana, izay no amtinana izao zava-mitranga izao. Ampiasain'ny atoko eo amin'ny fitondrana, anamarona ny olona ao anatin'ny atoko ny vona mahazo ny malagasy. Marihana hatreto fa mbola tsy ampy ny filan'ny mponina Trabona ny fanampiana avy amin'ny fanjakana. Resaka izay tena mifanohitra tamin'ny nambaran'ny ministry ny mponina.